Miarahaba anao manolotra ny fandaharana ary dia miarahaba antsika rehetra any an-trano any. Mahafinaritra ny miresaka sy mitafatafa amintsika amin'izao hariva izao ary maro dia maro ihany koa ny zavatra tianao ampitaina amin'ny vahoaka malagasy izay no hiakarana eto amin'izao. Eny aza, io ny ranonareo tompoko ô! Io ny ranontsika, rano madio izy io a! Io. Io izy io a! Io ilay ranontsika tompoko ô! Zay! Misaotra Andriamanitra! Sotroin'ny président izy io a! Ah! Ny endriky ny tanàn-dehibe no itarafana ny fandrosoan'ny firenena iray. Antony mampirisika ny fitondram-panjakana ankehitriny hiroso amin'ny fanatanterahana tetikasa maromaro an-tanàn-dehibe sy ambanivohitra hanatsarana ny toeram-ponenana. Nanamafy ny fahavononany hiara-misalahy amin'izany miaraka amin'i Madagasikara ny AFD na ny Agence Française pour le Développement. Kaominina roa eto amin'ny faritanin'Antananarivo no mbola tsy nahazo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina, dia ny kaominina ambanivohitra Alarobia Ambatomanga, distrika Manjakandriana, ary Antakavana distrikan'Ankazobe. Nofoanana manontolo ny voka-pifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina teo anivon'ireo kaominina ireo ary averina ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina any an-toerana, araka ny didy navoakan'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana. Lalana 4000 metatra tora-droa no voatapona tao anatin'ny valo volana voalohan'ity taona ity teto Antananarivo Renivohitra. Mahatratra hatrany amin'ny 792 metatra tora-droa kosa ireo arabe vita amin'ny rarivato nasiam-panamboarana. Ny 50 isan-jaton'ireo lalana eto an-drenivohitra tokony nasiam-panamboarana ho ny sampana teknika amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra no vita fanamboarana mihoatra ny vina napetraky ny kaominina. Tokony ho vita mialohan'ny filatsahan'ny orana anefa ireo lalana mila fanamboarana ireo, hoy hatrany ny fanazavana. Hatreto, ny 60 isan-jaton'ny lalana eto an-drenivohitra no mila fanamboarana. Misy ampahany amin'ireo lalana efa simba tanteraka ka ilana fanamboarana nefa no tsy tafiditra ao anatin'ireo raisin'ny kaominina an-tanana ny fanamboarana izany. Nanamafy ny mpivarotra baiboly fa hisy fiantraikany ny fampiatoana arak'asa na ny chômage technique izay lalovan'ny fikambanana mampiely baiboly amin'izao. Izy hoa zany raha ny tena normal amin'ilay izy ary zay tsy tsy malahelo amin'ilay resaka hoe hoe pourcentage satria zay misy pourcentage fa le fikatonan'ilay izy eto amin'ny firenentsika mihitsy no mampalahelo. Tamin'ny taona 1851, gazety anankiray, gazety anisan'ny tena hoe référence ihany koa izany gazety izany an, dia nanao, nivoaka ny laharana voalohany izany tamin'ny taona 1851 ny New York Times izay gazety izay. Ary efa ela, efa an-jato taona mahery ve rangahy ty? 1851. Firy izany ny taratasy lany? Indray ny tsy hitako. Insolite be izay. Indray ny tsy hitako. Sady ireny tsy azo hoe recycler-na e? Sa mety ve? Tsy Ny mety e? taratasy e? Eh. Ah, tsy azo recycler-na iny. Sady, ah, tsy azo ka, tsy mety. Tsy mety, ny taratasy. tsy mety izay. Ary mety mbola voatahiry ao ve ny numéro voalohany?